miderahan Jehova ry firenena rehetra, mideraha azy ry olona rehetra. Fa lehibe ny famindrapony amintsika ary mandrakizay ny fahamarinan'i Jehova. Haleloia. Ho fanomboantsika ny fotoana sy ho fiderahantsika an'Andriamanitra dia andeha ho redonitsika ny laharan-kira fa 70. Iaraka ivavakisika tompoko. Zirainay tsara sy masina indrindra izay mitoetra ny an-danitro, nisaotra ny dera ny laza dia atolotray ho anao rery ihany izay fanao hatramin'ny taloha indrindra, eny ho anao mandrakizay. Misaotra anao izay tompo, nomenao izao sabata izao. Mangataka izahay mba havelanao ny elokay tamin'ireo tsy famindrena rehetra vitanay, ka raha hiatrika ity sabata ity izahay dia mba ho voavela heloka eo anatrihanao ary hita fifaliana sy fitsarana miaraka aminao. Mangataka izahay tompo mba ho tahinao sy ho
ombanao ny fotoana rehetra eo ambany fitarian'ny fanainao masina mandritra ity sabata ity. Vavaka tetononay sy angatanay noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy irery ihany. Amen. Araka ny fandaminana izay ao amin'ny distrika ny fiangonana avaratetezana indray no manolotra ny fotoanantsika mandritra ity sabata ity. Eto am-piandohana nefa dia andeha hisaotra an'Andriamanitra isika araka ny voasoratra ny Petera voalohany toko voalohany andininy fahatelo hoe hisaorana ny Andriamanitra rain Jesosy Kristy tompontsika izay niteraka antsika indray araka ny habeny famindram-pony ho amin'ny fanantenana velona tamin'ny nitsanganan Jesosy Kristy tamin'ny maty. Koa hisaorantsika ilay iray ary ho azy irery ny nitera sy nihaja ny voninahitra izay efa azy hatramin'ny taloha indrindra ary ho mandrakizay. Fa ny tonga tsy miarahaba ho ny tompoko na mandezitra, ny mandeha tsy manao veloma na manisositra, koa atolotray ny arahaba ho anareo ampifaliana na tratra izao sabata izao. Koa arapaina isika fiangonana, arapaiko amin'ny ofaofa-tanana, arapaina endre tonga soa, arapaina eran-tsaina, eram-po. Dia mirary indrindra re zahay ny rehetra ny ota iny ray, koa isika dia hifaly avokoa eo ambany fomban'ilay tsotoa. Hiditra amin'ny tatitra maneran-tantsika izao koa mirary indrindra izahay mba azo fitahiana sy ahita fifaliana isika mandritra izany fotoana izany. Amen. Ny diviziona ny Afrika Afovoany Andrefana dia mandefa ireo misionera ny asa ny tanàn-dehibe sy any amin'ireo toerana somary sarodalana sy lavitra. Kanefa misy iraka hafa izay tanterana ihany koa amin'ny Braon Pierre ao amin'ny fibetoeran'ny diviziona izany. I Pierre dia miasa amin'ny maha-mpanampy na assistant administratif ny filohan'ny diviziona azy. Ny ampahany amin'ny asany dia ohatran'ny hoe any ambadiky ny sehatra. Izy no miandraikitra mba ho amin'ny toerana tokony hisy azy ireo tokoa no andefasana ireo misionera. Natao tsy dia hita loatra azy ny ezaka izay ataony dia fifaliana ho azy ery no manatanteraka ny asan'Andriamanitra. Amiko ireo izay asa ao amin'ny tanim-boloko ny tompo dia samy miasa araka ny talentany sy ny fahaiza-manaony. Misy ireo izay manao asa mety ho hitan'ny olona, misy indray ireo izay miasa aty ambadika mety tsisy pahita akory. Kanefa tsy ny fahitan'ny olona ny asanao ny zava-dehibe, fa na dia ao amin'ny toeranao izay tsisy pahita aza dia ahafahanao mampandroso ny asan'Andriamanitra. Isan'andro mifoha amin'ny efatra sasany Pierre mba ahafahany mamonjy ara-potoana ny toeram-piasany. Mamaly mailaka, mandamina ny asa sy ny fizahan'ireo misionera izy ankoatran'ireo asa hafa maro moa izay sahana. Tsy toy ny asa birao mahazatra no hitondrako ny asako satria miasa ao amin'ny fiangonan'Andriamanitra aho ary tena fitahiana tokoa izany. Isika mantsy dia nantsona hiasa hiaraka amin'Andriamanitra ary ny tanjona dia ny famonjem-panahy. Eo am-piasany io ihany koa dia misy olona izay mihaona amin'ny Pierre, mila torohevitra maro olona ohatra, ary dia mitondra mbavaka ireo karazana olona izay tonga ao amin'ny braon'ireo izy. Indraindray dia manome hafatra fampahirezana ho an'ireo misionera izay tonga ao aminy izy mialohan'ny andehanan'izy ireo hamita ny iraka nanirana azy. Raha tsy misy ireo olona miasa ao ambadiky ny sehatra dia tsisy mihitsy ny asa ho vety. Mpiasa izay miasa ao an'Andriamanitra tokoa izy ireo ary matotra sy mavetrika amin'ny fanatanterahana izany. Isaoranay Andriamanitra noho ny amin'ny nanomezany azy ireo talenta ahafahany manatanteraka ny andraikitr'izy ireo. Ary indrindra ankasitrahanay ihany koa ny ezaka sy ny asa rehetra izay tanterahan'izy ireo. Miasa ho toy ny ekipa ray izahay. Mivavah ho an'i Pierre sy ny ekipan'ny diviziona Afrika Afovoany Andrefana. Mivavah mba hihitatra ny ambaindain'ny fiangonana Adventiste ka ho betsaka no voataona sy andovan'ny fanjakan'Andriamanitra. Misaotra ny amin'ny fanomananao ny iraka.
mandreny famitinan-desina nandritra ny herinandro isika ka izany dia manomboka amin'ny lesona ny zazamin'ono ka hatramin'ny zatovo. Mialohan'ny andrenesantsika izany anefa dia anaraka ny hirany Jacqueline mitondra ny lohateny hoe mitenena isika. Emisauchanao Jesu malalo Chachizao futona mamizao Yanaranai antungu chao Izahai izai piana chao Kuambitenena le Jesu malalo Izahai iainuchalana Irate nyadamina itwecha becha kawampunaya kuambitenena le Jesu malalo izahai ainuchalana Irate nyadamina itwecha becha kawampunaya Irate nyadamina itwecha becha kawampunaya Miarabany zaza minono rehetra indray aiza daholo ny zaza minono ainganaingana ry idealy kely ry matisy kely fa iaino ny lesina indray tsika izao mbola lesina fately ihany tsika rakizy ina moa le lohateny say mihitsy zaza lahy kely iray vaovao andao ary loha isika hiaraka merina antsenjery isa roa telo Miezay tady izay tsara amin'ny namanareo. Averina indray hoe miezay tady izay tsara amin'ny namanareo. Mbola tantaran'i Elisa ihany le tantarantsika. Nandeha Elisa, lasa izy nandeha dia tonga tao amin'ny tanàna anankiray tao Sonema. Nisy vehivavy tsara fanahy be mihitsy tao rakizy. Nampandrosoany tao an-trano Elisa dia nataony hoe mandroso sakafo. Zaza minono koa moa tsara fanahy mahay mampandroso olona. Dia rehefa tonga tao dia ny sakafo tsara be Elisa sady faly be. Taty aoriana dia nieritreritra izy hoe andao rangahy namboarana trano Elisa. Ozy mantsy ny vadiny. Dia lasa ireo nandeha nanamboatra trano. Nalaina marto, kitopokopok, nalaina ny fitaovana rehetra, tso mantsy an'le tsofa. Dia vita tsara tarehy ny trano. Nampandrosoany tao Elisa rehefa tonga. Mandroso fa tiany efitrano vaovao anao. Tsara tarehy ilay izy rank'izy nasiany latabatra dia nisy labozia tsara be teo ambony latabatra dia nisy fandriana tsara be koa. Faly be Elisa toy izy Elisa hoe mba te hanome fanomezana ho anareo Elisa koa tsara fanahy dia izao nataony Elisa hoe vavaka ho anao ry ramatoa fa ianao kay tsy manana zazakely hivavaka ho anao ka tsy hoely ianao dia amin'ny herintaona fotsiny dia efa azo zazakely ianao rehefa miverina aty za. Inona tokoa rakizy rehefa miverina Elisa taty aoriana dia nahazo inona le ramatoa sy le rangahy na zazalahy kely iray vaovao. Faly be zareo nataony câlin dia nataony bisou le zaza fa nomeny Jesosy zaza tsara be izy. Nivavaka ho azy rakizy Elisa. Nivavaka ho azy izy nanampy an'ilay ramatoa izy dia lasa nahazo zaza ireo. Zaza minono koa moa tsara fanahy manampy ny hafa, manampy any dada, manampy aneny, manampy any zoky, manampy ny mpampianatra ihany koa.
ny riko manomboka androany dia mba ho tia manampy ny hafa foanafoana ny zaza amin'noho ny rehetra. Izay indray ny lesintsika androany dia amin'ny heriny indray mandra-piona daholo. Miaraba antsika rehetra ary miaraba manokana ihany koa ny sazaboto na tratra izao sabata izao. Amerina sy amintina ny lesona 12 isika amin'ity anio ity manao hoe ilay lelam-pamaky ny tsikafony. Andeha isika fiatsika ny tsianjery. Mifampanimpo amin'ny fitiavana. Galatiana 5:17. Andao ary averintsika mifampanimpo amin'ny fitiavana. Galatiana 5:17. Mankasitraka antsika raikizy ny arana-merina. Mbola tantaran'ny Elisa mpaminany ihany tantarany anarantsika nandritra izay herinandro izay. Fanao ny Elisa ny mitsidika ny sekoly mpaminany. Ary mahafinaritra an'ireo ankizy ireo ny fahatongavan'ny mpaminany Elisa satria afaka miaino azy izy, afaka mamaly fanontaniana ihany koa ary indrindra afaka mamany ny olan'izy ireo. Tena nisy olana lehibe teo amin'ny zareo tamin'ity indray mandeha ity satria nisy mpianatra iray vao tonga teo amin'ny toeran'io ka tsy nisy toerana ho azy sady kely ny toerana izay nianaran'ny zareo. Dia nisy mpianatra iray nanosokevitra hoe andaontsika hifindra toerana dia ataontsika lehibe le sekoly. Dia taiza moa ankizy nanorenana azy tery amorony on'ny Jordan izay. Dia nanamboatra an'le sekoly zareo ary dia nanay koa Elisa fa tokony hanamboatra azy. Dia niaraka tamin'ny zareo Elisa. Dia rehefa tonga teny dia samy nanamboatra, samy mitondra fitaova ampiasana zareo. Dia ny famaky izany. Famaky mora ankizy dia azo ikapana hazo na kokitay. Tena sarobidy tamin'ny olona taloha ny famaky satria lafo vidy izy ary vita amin'ny vy dia tsy misy vy mihitsy taloha. Dia samy niasa zareo, samy mikapa hazo, sasany fokely, sasany lava be fa nilaina daholo reny hazo reny. Dia samy niasa teo. Tampotampoka teo anefa dia mipitika le lelam-pamaky. Taitra be le tovolahy kely. Dia sahiran-tsaina izy hoe ahoana ny anoloana n'iny lelam-pamaky iny fa tsy azy le izy fa nindramina teo amin'ny manodidina. Nanantona azy Elisa rakizy dia nanontany azy hoe taiza ny ilatsahan'ilay lelam-pamaky. Dia namaly izy hoe teto tompoko. Dia rehefa izay dia nisy zavatra hafa kely nataony Elisa. Nakatsoraka azy izy dia natsipiny teo amin'ilay toerana nilatsahan'ny lelam-pamaky. Inona ny zavatra nisehonareo? Nitsikafona avy ao anaty rano le lelam-pamaky. Nasain'i Elisa nalaina le izy dia niraisiny ary dia niverina teny amorony izy. Rehefa tafaverina dia nakambany le lelam-pamaky tamin'ny tahony. Dia rehefa izay dia faly le tovolahy ary nisaotra ny mpaminany Elisa. Samy mahafantatra isika tsirairay avy fa tsy afaka hitsingevana mihitsy na hitsikafona ny lelam-pamaky satria vita amin'ny vy izy. Mihevitra ny fiainantsika tsirairay avy Andriamanitra ary izay ilaintsika dia afaka omeny antsika avokoa. Karakara sy tiantsika mandrakariva izy dia hiaraka hivavaka ary isika. Andriamanitra renay izay tsara indrindra any an-danitra misaotra anao izahay noho ny lesona lehibe izay nomenao anay fa tia sy mikarakara anay ianao ary afaka mihevitra ny fiainanay tsirairay avy na dia madinika azy. Ampio izahay mba ho totosoany amin'ilay fiainana mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.
Mbola faly miaraba antsika rakizy nahatratra izao fotoana izao indray. Tonga eo amin'ny fotoana amtinana ny lesona antsika nandritra iny herinandro iny sika izao. Lesona fahafiry moa sika izao? Ie, lesona faharoa ambin'ny folo izay mitondra ny lohateny hoe mpangalatra iray ao anatin'ny fianakaviana. Mpangalatra iray ao anatin'ny fianakaviana. Ny tsy anjery dia hitantsika ao amin'ny Levitikosy toko 7:20 ny 9:1. Andeha raha tsika mamaky anie aza mangalatra, aza mamitaka, aza mifandainga. Andeha averintsika indray izay tsy anjery izay. Isa 2:3. Aza mangalatra, aza mamitaka, aza mifandainga. Tantaran'i Esau sy Jakoba ihany no nodiny antsika nandritra iny herinandro iny. Esau sy Jakoba moa rakizy dia efa fantatritsika fa kambana anankiroa lary zareo kanefa makambana anazy dia tsy mba mitovy izy ireo. Samy hafa be mihitsy na ny toetra, na ny fomba fanao, na ny fahazarana isan'andro. Matetika rakizy izy Esau dia manana fahazarana mandeha miasa any anivon'ny zavaboary, ary Jakoba kosa dia mijanona ao an-trano ny tena fahazarana. Ilay tsy dia mihetsika fa mijanona fotsiny ao an-trano. Ary Esau sy Jakoba moa rakizy dia samy manana ny maminy ireto ray aman-dreniny ireto. Esau ilay maminy Isaka indrindra, ary Jakoba kosa ilay tena tiany Rebeka. Raha mbola votaina kibo akory fotsiny i Esau sy Jakoba dia efa fantatry, efa lazain'Andriamanitra tamin'ny Rebeka fa ny zokony no anompon'ny zandriny, ary ninony Rebeka izany teny izany kanefa tsy hainy hoe amin'ny fomba ahoana ary no hatanterahany izany. Rehefa nandeha teny ny fotoana rakizy dia niantitra Isaka, ary rehefa antitra izy dia nanapa-kevitra fa andeha hitso-drano an'i Esau. Ame tso-drano an'i Esau izy, ary tamin'izay fotoana izay izy nandeha niantso an'i Esau, naniraka an'i Esau andeha hiaza. Andana hozy izy alaivo ny fitaovanao fentinao miasa, dia izaho izay zavatra tena tsara indrindrany ka andrahoy amin'ny fomba tena itiavako anazy. Dia lasa Esau rakizy nandeha niaza, ary rehefa reny Rebeka izany resaka rehetra izany dia lasa izy nandeha nakany amin'ny Jakoba. Naprisihany Jakoba andeha angalatra indray ny tso-drano izay tokony ho anjaran'ny Esau. Rehefa lasa Esau dia nasainy Rebeka niditra tao an-trano i Jakoba. Napetany tamin'ny Jakoba ny volon'ondry izay ny volon'izy ireo, ary izy kosa nahandro an'ilay ondry nataony tamin'ny fomba miavaka mihitsy izay tena itiavany Isaka anazy. Narosony Jakoba teo amin'ny Isaka rakizy ilay sakafo dia nantany Esau, nantany Jakoba hoe iza ke izany? I Jakoba, Esau iandry dada ilay tena tianao indrindra. Dia niditra tao rakizy Jakoba, dia lasa ny Jakoba izany ilay tso-drano izay tokony ho an'ny Esau. Fa rehefa nivoaka tao izy dia iny kinanjo niditra tampoka indray Esau, ary nalahelo mafy izy rakizy satria tsy azony intsony ilay tso-drano fa efa nomeny indrainy any Jakoba. Tezitra mafy izy nanoloana izany, ary fantatry Jakoba fa tsy nety ny zavatra nataony dia nifoana tamin'Andriamanitra izy. Andeha ho tapahintsika hatreo izay tantara izay fa hanatsoaka lesona avy amin'izany isika rakizy. Matetika tokoa isika rakizy mety hoe tsy fantatritsika fa fahotana eo mason'Andriamanitra no mandainga amin'ireo ray aman-drenitsika ireo. Nefa isika dia matetika manana izay fahadisoana izay antanineny hoe nakaiza ilay zavatra napetrako teto, na dia nikitiantsika ary ilay izy dia hozy isika hoe tsy izany nanao anio, tsy nikitika anio izany nefa dia isika izao mihitsy nanao anazy. Mila mifoana amin'ny dada sy neny isika manoloana izany. Tsy tokony handaingalainga amin'ny dada sy neny isika, ary tsy tokony hamitaka an'izy ireo. Mila mangataka ny fanahin'Andriamanitra isika rakizy mba hanana fahendrena tahaka an'izay nataon'i Jakoba mba hamindra fo sy hamela heloka taminazy Esau. Dia isika koa izany tokony hangataka famelana amin'ny dada sy neny, amin'ireo olona nanaovantsika zavatra tsy mety rehetra. Dia toy izay indray rakizy lesona antsika nandritra iny herinandro iny. Misaotra antsika ankizy rehetra.
miarabantsika tanora zandriny rehetra indray a natratra izao sabata izao tonga eo amin'ny fotoana merenana ny lesona faharoa 12 isika zao a lohateny izay niarahantsika nandinika nandritry ny herinandro iny dia hoe famelezana mangingina famelezana mangingina dia horedontsika miaraka avy hatrany ny andininy fototra izay efa inoko fa aintsika tsy anjery izany ao amin'ny petera voalohany toko faharoa ny andininy fahafito ambin'ny folo petera voalohany toko faharoa ny andininy fahafito ambin'ny folo andeha rahantsika miredony izany amin'ny anaran'i Jesosy. Manajany ny olona rehetra tiavany rahalahy matahoran'Andriamanitra manajany mpanjaka. Andeha averintsika indray mandeha izany. Manajany ny olona rehetra tiavany rahalahy matahoran'Andriamanitra manajany mpanjaka. Tantaran'ny Sekoly Sabata no niarahantsika nandinika tamin'ny herinandro iny. Notehirizina ho antsika izany toejavatra izany mba anitsiana ny toetrantsika zanak'Andriamanitra. Fantatra Saoly fa efa novidian'Andriamanitra ho mpanjaka andimby azy i Davida tamin'izay fotoana izay. Tena vao maika nampitombo ny fankalany an'i Davida izany ary nahatonga azy ikasa ifofony ainy mihitsy izany. Afaka manatsoaka lesona avy hatrany amin'izay tantara izay isika fa ny tsy fanekena sitrapon'Andriamanitra ry tanora zandriny malala dia mahatonga antsika anaonao foana indraindray ary tena mahatonga antsika anao eloka be vavy izany mety efaratra amin'ny famonon'olona tahaka an'izao teto amin'ny tantara satria dia nikasa hamono an'i Davida i Saoly. Niafina nitavany i Saoly mandritra ny fotoana sy volana maromaro i Davida ary nihery tany anaty zohitany. Rehefa niafina nefa i Davida dia nandefa mpitsongy-dia i Saoly mba hijery ny toerana izay ivelan'izy ireo ary nambara taminy fa tany nefitra tany no nisy an'i Davida sy ireo mpanara-dia azy ary dia nandeha nanaraka tany koa i Saoly sy ireo miaramila 3,000 lahy voafantina. Andeha ny ovakitsika ny ao amin'ny Samuela voalohany toko 420 andininy 415 Samuela voalohany toko 420 ny andininy 415. Ary tonga teo amin'ny valan'ondro tamorin-dalana izay nisy ny zohy izy ka niditra tao Saoly mba hiavela. Nefa Davida sy ny olona efa nipetraka tao amin'ny zohy. Ary io ny olon'i Davida taminy. Izao no andro nilazain'i Jehovah taminao hoe indro atolotra eo an-tananao ny fahavalonao ataonao araka ny sitrakao. Dia nitsangany Davida ka nitsaitsaika nanapaka ny sisin'ny kapotin'ny Saoly. Teto raha nihaino ny feon'ireo manodidina azy i Davida dia tena azontsika antoka fa maty teo Saoly ary tsy salasalany izany. Tao amin'ny andininy fahaenina tamin'ilay Samuela voalohany toko 420 teo nefa dia niteny Davida fa sanatria amiko eo anatrehan'i Jehovah raha nindrotra ny tanako amin'ny voahozotry Jehovah aho. Indray izany fambony toetra sy toe-pananananan'i Davida ry tanora namana. Tsy mba navelany ny feon'ireo manodidina azy no hiteny fa ny ainy kosa ny bitsiky ny fanahy izy ary natoka izy fa manana planina izay ahatongavany eo amin'ny fanjakana araka ny sitrapony Andriamanitra. Tena zava-doza tokoa rehefa isika no misafidy handray an-tanana ny zavatra miseho eo amin'ny fiainantsika fa tsy mamela an'Andriamanitra hanao araka izay fitondrany. Nanohina mafy an'i Saoly ny fihetsiky Davida tamin'io tantara tao anatin'ny zohy izay narahantsika teo io kanefa dia tsy nampiovany fony izany. Fa ny lesona ho tsoahantsika kosa dia ilay toetra ny Davida hoe raha tena mpanara-dia an'i Kristy tokoa isika dia asain'Andriamanitra mamaly son'ny ratsy. Ao amin'ny ohabolana toko 520 andininy 120 dia niantra ny fahavalony i Jesosy ary toy izany ihany koa nataon'i Davida. Ary tsy mba naniratsira na nanisy ratsy izay voahozotry Jehovah izy satria efa novidian'i Jehovah i Saoly. I Jesosy ihany koa dia nanao toy izany tamin'ireo izay nanisy ratsy azy. Nivavaka ho azy ireo izy ary nangataka famelan-keloka ho andreny olona nanao ratsy azy ireny. Ny lesona lehibe ho antsika ry tanora zandry malala dia izao. Ajao ny olona rehetra araka ny baikon'i Kristy tao amin'ilay tsy anjerintsika teo. Tiavany rahalahy tiavy ny olona rehetra ary indrindra ho eto ambavaka ny fahavalonao mety eza mela ny elony dia ho maivana ny diantsika ho any an-danitra. Amen.
Ampifaliana indray no iarabanantsika tanora mantoanto rehetra amin'ity sabata maraina ity. Tonga eo amin'ny fotoana izay amerenana ny leson'ireo tanora 13 ka hatramin'ny 14 taona isika izao. Efa madivy farana ny 3 volana fahatelo izay nandiniantsika ny lohahevitra mahakasika ny finoana marina ary nandritry ny herinandro iny dia ny lesona faha 12 no nodiniantsika. Ndeha hiaraka amerina ny lohateny sy ny tsenjery isika ary ataontsika amin'ny feo mafy ary hiarahantsika manao ao aorianany isa 3, isa 2, lesona faha 12, ny fiantsoana sy ny kristianina. Tsy anjery fa asany isika voaforona ao amin'ny Kristy Jesosy mba hanao asa tsara izay namboarin'Andriamanitra raha teo mba handehanantsika eo aminy. Efesianina 2:10. Fony ianao mbola kely dia inona no asa nieritreretinao atao rehefa indray androany ianao lehibe? Ary amin'izao fotoana izao mbola izay asa izay ihany ve no eritreretinao mbola ho atao? Ny tanora rehetra dia samy manana ny faniriany avokoa ny amin'ny asa izay tiany ho atao rehefa indray androany izy lehibe. Ao ny mba te ho tonga mpitsabo, te ho tonga mpamily fiaramanidina, eo ihany koa ny hoe ho mpandraraha vaventy mety ho lasa minisitra ihany koa, ho lasa enjeniera. Samy tsara avokoa ireny asa ireny ary ny tena tsara indrindra dia azontsika hamezam-boninahitra an'Andriamanitra avokoa ny asa izay safidintsika. Aoka ho tsarontsika mandrakariva fa Andriamanitra dia mihevitra mandrakariva izay tokony ho asa sy toerana tokony hisantsika tanora tsiraray avy. Fa ny tena tsara indrindra dia ny toetrantsika ao anaty izay zava-dehibe indrindra. Hatrany amboaka dia volavolain'Andriamanitra isika ary rehefa tonga teto an-tanitsika dia nisy fitaovana izay nampiarahany tamintsika dia tsy inona fa ny fanomezam-pahasoavana izany. Samy manana avokoa isika ary miavaka avokoa. Ireny fanomezam-pahasoavana ireny dia nomen'Andriamanitra mba ho ampiasaintsika amin'ny asa any amin'ny toeram-piasana ary indrindra ihany koa mba hanompoana azy. Rehefa injay isika ka mampiasa io fanomezam-pahasoavana io amin'ny patokina ka miasa tsara ary indrindra manompo azy koa dia afaka mahatoky isika fa ho faly tokoa Andriamanitra ary teny tahaka izao amintsika hoe tsara izany ry mpanompo tsara sady mahatoky, natoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko mpanapaka amin'ny be. Farany dia izao, manana drafitra lehibe ho antsika Andriamanitra ary rehefa vonona izy nitarika antsika ho amin'ny asa sy ho amin'ny toerana izay tsara indrindra ho antsika. Ity misy teny ho antsika ao amin'ny Jeremia 7:9-10. Izao mahalala ny hevitra heverana anareo dia hevitra hitondra fiadanana fa tsy loza. Raha matoky an'Andriamanitra isika dia hitarika antsika mandrakariva izy ho amin'ny asa tsara izay faniritsika izay ahafahantsika ihany koa manompo an'Andriamanitra. Ho tanteraka amintsika tanora rehetra ny izany teny izany. Amen. Anjarantsika zatovo 12 ka hatramin'ny 20 taona indray ny fotoana ankehitriny. Koa dia miarahaba ny sea naiza misy any sea amin'ity sabata ity. Ny lesona faha 12 no nianarantsika nandritry ny herinandro iny izay mitondra ny lohateny hoe mifehy ny fandenjavatra rehetra Andriamanitra. Ny andiny fototry ny lesontsika dia hita ao amin'ny Daniel 7:7 manao hoe Tompo mandrenesa, Tompo mamela heloka, Tompo miaino, aza ela ianao ry Andriamanitra, fantananao sy ny olonao dia natsoinao amin'ny anaranao. Nianatra vanim-potoana ara-paminaniana lavabe isika tao amin'ny bokin'ny Daniel tamin'ny herinandro iny dia ny 300 sy ny 200 andro izany. Nianarantsika tao ihany koa fa ny iray andro ara-paminaniana dia mira taona ray, izany hoe
ilay 340 zany dia mira 340 taona. Fantatsika tao amin'ny lesona fa nanomboka ny taona 750 talohan'i Kristy ka ny farany 470 io 340 andro io. Ny tena zava-dehibe ny anarantsika tao amin'ny lesona tamin'ny herinandro iny dia ilay fiafarany ilay 340 andro, izany hoe ilay taona 470. Tsy inona io fa ilay fanombohan'ilay fitsarana famotim-pitorana ao amin'ny efitra masina indrindra. Mety nampatahotra antsika zatovo ny anatra an'izany lesona izany. Inona hoe fitsarana famotim-pitorana? Kanefa dia tsy mampatahotra izany toe-javatra izany, satria dia manana mpisolo vava isika dia Jesosy Kristy ao anatin'izany fitsarana famotim-pitorana izany, afaka hisolo vavantsika raha mandalo eo ny anarantsika tsiray avy. Manoloana an'izay ary dia inona ny tokony ataontsika? Misy teny izay hovakiako amintsika, voasoratra ao amin'ny fiomanana amin'ny ranonorana farany pejy 120. Amin'izao fotoana izao no tsy maintsy hanasantsika sy hamontsitsika ny fitafiantsika dia ny toetra izany amin'ny rany zanak'ondry. Izao ny fotoana tsy maintsy andresentsika ny avinavina sy ny filanjatsy ary ny fitsilamin-damoana ara-panahy. Izao ny fotoana tsy maintsy hifoazantsika ka hanaovana fifehezana entitra anatoetra mirindra. Inona ary tokony ataontsika? Dia ny mbola tsy mikatona ny varavara-pahasoavana dia manasa antsika Jesosy hifikitra amin'ny teniny sy hanatona azy isam-potoana ao amin'ny fitoerana masina indrindra. Avelao izy hifeny fiainantsika ary aza mandeha amin'ny herintsika na ny fahaizantsika. Andriamanitra mifeny zavatra rehetra, ka izay nambarana dia tsy maintsy tanteraka sy ho toa koa manana fahatokisana aminy. Dia izay ny lesona ny anarantsika ry zatova, maniry antsika indray mbola hianatra ny lesona amin'ny herinandro iny. Amen. Minao fa afa-po daholo ny zatovo sy ny ankizy na eno an'izay famitinan-desona izay. Izao ary sika dia andrendray ny famitinan-desona ny any lehibe. Fa mialohan'izay nefa dia anaraka hira fiderana anankiray isika. You
Amin'ny anaran'i Jesosy hatrany no hanolorana ny araba ho antsika rehetra any atokantrano any izay manaraka izao fandarana izao. Tonga eo amin'ny famerenana ny lesona lehibe indray isika, ary ny lesona 12 no averintsika amin'ity androany ity. Koa dia manasanao mba ho liana sy hanaraka tsara ka handray lesona avy amin'izany famerenana izany isika. Ny lohatenin'ny lesona dia hoe hafatra mendrika ho zarana. Miteny avy hatrany izany lohateny izany, ary manana ny tiany hambara avy hatrany dia hoe hafatra ho anao ary natao ho zaraina. Manamafy izany ny tsy anjery, koa manasanao hiaraka hamerina amiko amin'ny maha tsy anjery azy. Andeha ary hiaraka hamerina isika, ary hitako fa indro nisy anjely iray koa nanidina teo afovoan'ny lanitra, nanana filazantsara mandrakizay ho toriana amin'izay monina ambonin'ny tany, sy amin'ny firenena sy ny fokom-pirenena sy ny samy hafa fiteny ary amin'ny olona rehetra. Nanao tamin'ny feo mahery hoe matahoran'Andriamanitra ary ome voninahitra izy fa tonga ny andro fitsarany. Ary miankofy eo anolohan'izay nanao lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Apokalipsy 4:4-9 sy 7. Ao anatin'ny tsy anjery no hanomezana ilay hafatra natao ho zaraina. Ny hafatra voalohany dia ny hoe matahoran'Andriamanitra ka ome voninahitra izy, ary miankokoa fa eo anolohan'izay nanao ny lanitra sy ny tany, ny ranomasina ary ny loharano. Izay ilay hafatra apita ho anao. Rehefa miresaka fiankofana eto, dia fiankofana amin'ilay nanao ny lanitra sy ny tany. Izany hoe amin'ny mahampamorona sy pahary an'Andriamanitra dia mendrika hiankofana izy ka dia atsoina ny olombelona rehetra hiankoka amin'ilay namorona ny lanitra sy ny tany. Ao amin'ny Apokalipsy 4:7 dia misy fiankofana hafa, satria izy hoe raha misy miankoka eo anolohan'ny biby dia sy ny sariny, izany hoe misy fiankofana zany izay tsy amin'ilay Andriamanitra mpamorona fa ianao kosa ny olombelona rehetra dia antsoina hiankoka amin'ilay namorona ny lanitra sy ny tany. Rehefa miresaka ny mahampamorona an'Andriamanitra isika, dia misy tsangam-bato izay naorina ahatsiarovana ary hanekena amin'ny mahampamorona azy, dia ny sabata izany. Fa rehefa vita ny lanitra sy ny tany tamin'ny andro fahafito dia nitsahatra Andriamanitra ary dia notahiana sy nohamasinina io mba ho andro fahatsiarovana ny mahampamorona an'Andriamanitra sy ny namoronany an'izao tontolo izao. Koa dia atsoina ianao zany hiakoka amin'Andriamanitra, ary rehefa miakoka dia mipetraka amin'ny fanontaniana hoe oviana ary aiza, izany hoe miresaka fotoana na andro. Dia ny andro fahafito zany ilay sabata, mifamatotra amin'ny mahampamorona ary amin'ny fiankofana ny sabata andro fahafito. Any amin'ny Levitikosy 7:7-13 dia hoe tandremo ny sabatako ary hajao ny fitoerako masina. Izay ny hafatra voalohany. Ny hafatra faharoa izay antol'ilay fiankofana dia hoe fa tonga ny andro fitsarana. Rehefa miresaka fitsarana isika eto amin'ity zao tontolo izao ity dia miteraka tahotra sy tebiteby ny fiatrehana izany. Tsy mba toy izany kosa ny fitsarana lanitra, fa tena vaovao mahafaly ary filazantsara nentin'ilay anjely nantsoatsoina tamin'izay fotoana izay. Ahoana ny mahafilazantsara n'izany hoe fitsarana izany? Satria ny antony dia izao: Jesosy Kristy no mpitsara. Iza moa Jesosy? Ilay mpamonjy izao tontolo izao izay te hampiditra anao any amin'ny mandrakizay. Dia izy ihany koa no mbola mipetraka eo amin'ny fitsarana, satria mitady ny fomba rehetra hamonjena anao. Ary tsy vitany hoe sady mpamonjy ny mpitsara izy fa mpisolo vava mpanelanelana ihany koa. Izany no mahavaovao mahafaly an'izany fitsarany ny lanitra izany. Ao amin'ny efitra masina indrindra Kristy manatotosa izany fitsarana izany ary manelanelana mifona ho anao, ka isaky mahatsapa omeloka na nanota ianao dia miazaka za manantona an'i Jesosy. Fa hoy ny fanambarana hoe raha miaiky ny fahotantsika isika dia mahatoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra.
tombontsoa lehibe ho anao zany ny miatrika izany fitsarany lanitra izany satria fotoana izay hamaritan'i Jesosy ny ho anjaranao mandrakizay ao aoriana n'ilay fitsarana dia ho avoaka ny didim-pitsarana. Izay ny hafatra faharoa. Ary ny hafatra fahatelo farany dia izao: ny toko tsirairay ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy dia saika amin'ny farana avokoa amin'ny filazana fa ho avy indray Jesosy. Raha mijery isika ao amin'ny toko voalohany andininy fahafito dia hoe indro izy avy amin'ny rahona ary ny maso rehetra ahita azy. Filazantsara mandrakizay ary izany no faratapon'ny filazantsara dia ny filazana fa ho avy Jesosy, hamarana ny tantaran'ny fahotana, ny tantaran'ny faharatsiana rehetra sy ny voka-dratsy nateraky ny ota. Hanafaka anao ito amin'ity tany feno fahoriana sy nanjakan'ny ota ity ary hitondranao ho any amin'ilay fiainana mandrakizay izay tsy misy ota intsony. Izany fiavian Jesosy zany. Ary izany ny faratapon'ny filazantsara, izany ny vaovao mahafaly sy lehibe indrindra izay hafatra nentin'ity anjely ity. Koa miantso anao hiomana ho amin'izany fiaviana be voninahitra izany amin'ny fotoana rehetra dia araraoty raha mbola mandre izany antso izany ianao. Tsy natao ho afatra omena sy nampahafantarina anao fotsiny izany mba hifalianao, fa natao koa ho zarana mihitsy. Mino aho fa fifaliana lehibe ho anao ny hoe tonga any an-danitra ianao dia misy namana tafaraka aminao. Andeha somary hakasary ny ohatra kely aho. Raha omena tombontsoa ianao hiala sasatra any amoron-dranomasina, inona no mety ho fifalianao? Hoe ianao rery ve no miala sasatra any dia mandeha milalao eny amin'ny torapasika eny, sa hoe miaraka milalao amin'ny be sy maro? Za mino fa hita fifaliana tokoa ianao raha ohatra ka maro no miaraka miala sasatra aminao. Ary raha omena an'izany tombontsoa izany ianao dia hanasa ny namanao, hanasa ny fianakavianao, hanasa izay rehetra mety azo asaina mihitsy hoe andao hiaraka amiko, hiara-paly amiko amin'izay fotoana izay. Ary mino aho fa ho toy izany ihany koa, tsy hahita fifaliana mihitsy ianao raha ianao rery no ampidirina any an-danitra, fa hanana fifaliana lehibe kosa ianao raha maro amin'ny olona manodidina anao niaraka hiditra aminao any an-danitra. Ka dia izany ilay lohateny manao hoe afatra mendrika ho zarana. Tsy nomenanao fotsiny ilay afatra fa natao ho zarana ho an'ny hafa ihany koa, hitaomana ny hafa ho any amin'ny mandrakizay. Koa lazao ary ny manodidina anao, lazao ny iraita-po aminao, lazao ny ao atsimo, lazao koa ny ao avaratra, ny ao andrefana, ny ao atsinanana, taomy avokoa andao isika ho any an-danitra. Indraindray rehefa miresaka mahakasika ilay hoe mizara ny hafatra isika dia toa sahirana indraindray satria mieritreritra hoe tsy maintsy manao conférence, tsy maintsy mampianatra baiboly any an-tokantrano ve? Fa ny amin'ny famaranana ny lesona dia hoe afaka mandray anjara avokoa. Na dia ireo manana fanomezam-pahasoavana hivavaka fotsiny, ireo manana fanomezam-pahasoavana hihira fotsiny, ataovy ankira izany. Afaka lazaina amin'ny fomba tsotra, afaka ataonina amin'ny fomba tsotra ny namana rehetra, afaka mpahafantarina ny hafa amin'ny fomba tsotra izany hafatra izany. Koa araraoty ny fotoana anananao mba ilazanao amin'ny hafa ny amin'izany hafatra nomenanao izany. Ho tahian'Andriamanitra ny ianao, ho tonga any amin'ilay mandrakizay ary hisy olona maro ho tafaraka aminao. Amen. Hiditra eo amin'ny fitatazana ny fanatitry ny Sekoly Sabata isika, ary feokira no haintsika manatotosa izany. Izao dia hotrotrotsika mbavaka izany fanatitra izany mba hahavita izay nikasan'Andriamanitra azy, hiaraka hivavaka isika tompoko. Andriamanitra rainay izay any an-danitra, mankasitraka era-po era-tsaina izay ny amin'ny fotoana rehetra nahafahanay ny aino ny teninao,
ary indrindra inazahoanay ny fitahiana rehetra nandritra ny herinandro ka ahafahanay mamerina pahany ho anao amin'ity ora sy fotoana ity. Da io zany tompo malala mba havita betsaka amin'ny asa fanaparitahana ny filazantsaranao. Amin'ny anaran'i Jesosy no anonana ny vavaka. Amen. Soratsika manokana Andriamanitra no ny nitahiny ny mpanompon'ny tsirairay izay nandray anjara tamin'ny fanatotosana izao fandaharana izao. Ho azy anie ny voninahitra amin'izay rehetra natao teo. Soratsika manokana ihany koa ny distrikana Avaratetezana izay nanaiky ho fitaovana ampiasain'Andriamanitra nitarika ny fandaharana rehetra. Ary indrindra tsy adino isika tsirairay any atokantrano any izay nanaraka izao fandaharana izao. Samy hotahian'Andriamanitra isika ahazo hery. Amen. Miarabantsika rehetra indray amin'ny alalan'izao fandaharany departementany fahasalamana izao. Mamarina loha hevitra mahakasika ny hoe mandresy ny coronavirus ary mianatra avy amin'ny lesony tamin'ny lasitsika mahakasika ny gripa espagnola izay nitranga teto amin'izao tamin'ny taona 2019. Efa hitantsika ireo loha hevitra maromaro eo lalàna 7 ny fahasalamana izay nampiasaina handresina zany varanaretina izany. Androantsika dia hijery ny lalàna anankiray farany izay nampiasana tamin'izany varanaretina tamin'izany fotoanandro izany. Tsy inona izany fa ny fampiasam-batana. Ahoana tokoa ny toerana fampiasam-batana ity fisorohana ny aretina rehetra mihitsy ary indrindra ihany koa fa ity coronavirus ity. Inona ary ny tombotsoa azo avy amin'ny fampiasam-batana Antony marina fa misy ireo fampiasam-batana Antony ary misy ireo mafimafy koa jerentsika zany mahakasika ny fampiasam-batana Antony. Ny tombotsoa azo avy amin'izany dia indrindra mampatanjaka ny selam-piady ny fampiasana vatana amin'ny Antony. Mampitombo ihany koa izy ny famokaranareo anticorps na singa hoentin'ny vatana izay mamono ny virus. Ny fampiasam-batana amin'ny Antony dia mahasalama ny fo, ny lalan-drà, ny avokafoka ary ny vanitolana. Fa ahoana kosa raha zany mahakasika ny fampiasam-batana mafy loatra. Ny sokadratsy arak'izany ny ateraka izy io ary ny zava-doza dia mampidina ny tanjaka ny hery fiarovana ny fampiasam-batana mafy loatra koa isika tandrina tsy hoentin'ny fihetsem-po loatra ary indrindra koa tsara fantatritsika fa manimba ny ADN. Ny ADN dia karazana rojo ao anatin'ny vatantsika ao izay mitahiry mirakitra ireo information génétique mahakasika ny olombelona anankiray. Ka raha mampiasa fampiasam-batana mafy loatra isika dia lasa mety miteraka tarazo fahasembanana sy samihafa mahakasika io ADN io. Ahoana kosa raha zany ilay hoe fampiasam-batana mafy loatra na hoe ilay Antony. Ny fampiasam-batana tsara indrindra zany efa fantatritsika efa nivoizina deoleny tamintsika dia ny dia-tongotra maika. Misy ihany koa atao le hoe exercice aérobika na hoe cardio. Azo efa fantatra an'izay izy io dia karazana fampiasam-batana izay mampiasa ny ozatra mandritra ny fotoana maharitra kanefa tsy mahasempotra na tsy mampahazo aina. Ny tao anatin'izany zany ny ditongotra izay resantsika teo, ny lomano, ny bisikileta, ny kasaka majinika sy ny hafa ihany koa. Ny exercice cardio zany dia azo atao ao anatin'ny 20 minitra indroa miantaona zany na 10 minitra na 10 minitra zany atao ny 3 miantaona ao anatin'ny tontolo andro na ihany koa tonga dia atao anatin'ny 30 minitra fa marina itona zany fa tokony tsy atsiaro sepotra ianao fa aresy tsara zany izy ny fitenenana. Inona no tokony atao ny dimaika zany dia mety amin'ny karazan'olona rehetra izy io, tsy mila fitaovana manokana izy io, ka tsy taona rehetra ny taona rehetra zany dia mety afaka manao azy avokoa. Izy io zany dia atao 30 minitra isan'andro 5 andro ao anatin'ny herinandro.
ary rehefa anatanteraka azy tsika dia mbola tsy zatra dia aoka tomboka tsy kelikely ny fampiasam-batana raha mbola tsy zatra ianao. Anisan'ny fampiasam-batana tsara ihany koa sy mahasolo ihany koa dia ny fikarakarana zaridaina. Io zany dia sady mampitony manala stress, mahazo rivotritsika aoka anao fisekoana lala zay resatsika teto ihany koa fa azo atao tsara zany ho karazan'ny fampiasam-batana ny fikarakarana zaridaina. Inona no nambaran'Andriamanitra mahakasika ity fampiasam-batana ity? Nosoratan'ity mpanoratra kristianina vehivavy anankiray antsoina hoe Ellen White ao anatin'ny boky anankiray testimony zany volume 3 page 78 dia zao no voambara tao. Tsy misy fampiasam-batana mahasolo ny dia-tongotra izay mampikoriana tsara tokoa ny io zany dia tena araka voalaza teo fa mahasolo olona rehetra ary voamary manampaizana tokoa zany, mampikoriana ny raha izy mamatsy ny raha rehetra ho amin'ny vatana rehetra ary indrindrindra zany mahatsara ny hery mitanjaky ny fiarovana satria izay no resatsika eto. Ny témoignage pour l'église koa dia milaza tahaka izao amin'ny volume 2 page 118. Ireo izay mampiatra ny lalàn'ny fahasalamana dia voalaza fa handray harem-pitahiana ara-nofo sy ara-panahy ho tonga fiarovana azy amin'ny ratsy izay tsy mitsaha-mitombo ny filozofia mahakasika ny fahasalamana. Mahafinaritra izany amporisina zany ary tsy ahivona eto ny ampiasantsika ireo lalàna valo izay efa novoizina teto ombeny ary ampatsiahivona eto fa nisan'ny lalàna valo izay azahoantsika fitahiana no voalaza teo dia ny sakafo ara-pahasalamana, ny rivotra, ny rano, ny masoandro, ny fampiasam-batana izay voalaza teo, ny fialan-tsasatra, ny fahalalana mony ary ny fatokiana dia marainy antsika rehetra raha zany hampiatra zany lalàna fahasalamana zany mba azahoantsika fitahiana ary atonga antsika fahazavana ho amin'ny voninahitra an'Andriamanitra rehetra. Faly manoatra ny araba ho antsika rehetra indray tratran'izao sabata mahafinaritra izao. Miarahaba ny fiangonana rehetra, miarahaba ny mpisava lalana rehetra, miarahaba antsika tsiraray avy fa amin'ity indray mitoraka ity dia miresaka mivantana amin'ny fiangonana, miresaka ihany koa amin'ireo sokajy taona 7 ka hatramin'ny 5 taona. Resaka leso ny sekoly sabata. Ho an'ny eto amin'ny Fédération na Madagasikara fivoany manokana ho antsika ao anatin'ireo sokajy taonareo ao anatin'ny fikambanana dia tena takina mihitsy ny ananantsika nyity leso ny sekoly sabata ty tsirairay isam-batan'olona satria zao no endriny ny ato anatiny misy an'ity toerana fanaovana anroatana andraisana noty sy ny rehetrarehetra ny lohateny sy ny momba anazy tsara endrika dia tsara endrika ka tsy ny ao anatin'ny fikambanana ihany anefa no ampiasa azy ity fa ny ao anatin'ny sokajy taona rehetra 7 ka hatramin'ny 5 taona dia manentana antsika ray aman-dreny zay mbola manana zanaka tokony mbola ho ividianana n'izany lesona izany dia ividianantsika izy. Ho an'ireo efa maleo ny tena dia ray isam-batan'olona no mahatsara azy ity satria ianao anoratra ao anatin'izany. Ary dia miresaka manararoatra satria mety mahita ny manerana ny Madagasikara andao tsy faina sy ity ireo olona. Mety eo amin'ny fikambanantsika, mety eo amin'ny tanorantsika, sahaza navoaka avy any amin'ny foibiary efa ela no eritreretana azy ity ho an'ny tanorantsika tanteraka izy zao. Koa dia manasa antsika rehetra mba samby anana izany lesony sekoly sabata izany. Saotra antsika rehetra tompoko, ny tompo anie no hitantsika rehetra. Amen.